Faly manano mbola tsara atsika jiaby indray ny ekipa ny miara-manonja amin'ity niany ity. Miarahaba ny eto Antananarivo, miarahaba antsika namana sy havagna jiaby any amin'ny faritra ihany koa ary ireo any ivelan'ny Madagasikara izay manaraka izao fandaharana miara-manonja izao. Mikaiky atsika jiaby anaraka ny fandaharana hatramin'ny farany. Tsy miova ny loha hevitra izay hodiniana dia mandidina indrindra ny zava-misy eto amin'ny firenena sy ny raharam-pirenena no koranesina amin'ity niany ity. Efa eto ny sonom-bavam-bahoaka Fidèle Razarapiera anokatra izany fanadihadiana sy fandraisam-pitenenana izany. Miarabanao, anao ny sehatrary. Miaraba atsika rehetra indray topoko lasy topoko vavy amin'izao maraina izao ato anatin'ity fandaharantsika ity akasitrahana tanteraka ianareo rehetra izay miaraka aminay amin'izao maraina izao. Ny voalohanteny dia makasitraka makatelina atsika rehetra izay tonga ny fanotrona teny Magoro Tanjombato tamin'ny asabotsy lasa teo. Noho ny alehibe ny voninahitry'Andriamanitra dia afaka nanatotosa somatsara n'izany etsika fanaovana ny tatitra zany isika mianakavy satria na dia teo aza ny ataontsika hoe karazana sakatsakana samihafa eny fa na dia ny ara-boajanahary aza dia ny rahantsika nalala fa nisy ny rotsakorana izay nijojo tokoa saingy tamin'ny ora farany dia nitsahatra zany ary dia nibalika ny masoandro ary tsy nisy nanelingelinantsika mihitsy teo amin'ny lafiny toetrandro mandra-pahavitany zany etsika nataontsika izany. Manina moa no miteny hoe nisy ny sakatsakana samihafa satria rahantsika malala fa herinandro mialohany ny herinandro lasa iny no efa nampafantatra atsika ny prefecture ny polisy n'Antananarivo an'izany fikasana izany hoe araka ny tolo-kevitra avy aminareo izay nanome anay sosikevitra ny akanesana eny amin'ny kianjan'ny Soa mandrakizay eo amin'ny tany Ngara Jabali dia nekenay zany sosikevitra zany ary voniny zay ny anao nitatitra eny amin'izany toerana natolotrareo zany. Saingy tao anatin'izay dia nisy ny fiovampikevitra ho an'ny teo anivon'ny fahefanam-panatanteraka satria dia nambara fa rehefa nitsidika ny toerana ny préfet ny polisy n'Antananarivo dia nahita fa misy fotodrafitrasa atao amin'izany toerana zany. Mialohan' zany nefa tsika dia efa namoaka ihany koa tamin'ny fampitam-baovao fa nidina teny toerana ny fitaovana amin'ny asa vaventina ny engin zany any Ngara Jabali nanapaka ny lalana miditra ao amin'izany toerana izany ary midika avy hatrany sy manambara na tsy mivantana ary fa ankolaka hoe tsy hanome atsika ny toerana anaovana an'izany etsika izany ny tompon'ny tany. Mifaninan-dalana amin'izay dia ny rahantsika nahita ihany koa fa nitsemboka ny teo anivon'ny fitantanana ara-pinoana tao amin'ny fiangonana katolika ny vicaire zany izay naneho hevitra mihitsy fa tsy makasitraka ary tsy hanome an'izany satria tsy atao anaovana faneho-kevitra ara-politika ny toerana izay eny Soa mandrakizay. Efa ndorantsika fanitsiana moa zany satria fahadiso-kevitra ny an'ny tompon'andraikitra katolika satria nazava ny teny zay nataony préfet n'Antananarivo fa tsy niresaka mihitsy izy ny tokotany ny finoana katolika fa nazava ny fanazavany eo amin'ny parkinina ny Ngara Jabali ary voatona mihitsy ny anarany zany tao anatin'le fanomezana atsika ny tokotany hanaovana an'izay etsika izay. Nahitsika ny tompon'andraikitra teo anivo finoana katolika manoloana an'izany ary nametrahantsika fa itsika dia tsy olona mpanao amboletra ka hoany amin'izay toerana tsy natolotra zany. Mifaninan-dalana tamin'izay dia nitaditsika mivahaolana mba tsy hafahana manome tsiny hoe ianareo anivon'ny miara-manonja dia mpanao amboletra ary mpanao barofa ary mpanakorotana araka ny fanatsatsoana isan'andro dia nangataka tsika fiaonana tamin'ny tompon'andraikitra teo anivon'ny olom-boatendry dia ny préfet ny polisy n'Antananarivo zany. Rehefa natao ny fampiresahana dia nivoaka tao anatin'izany tafany fanaovana zany hoe raha mahita toerana nareo akoatra n'lay
eny amin'ny tokotany malalaky ngarajabali satria rehefa nanao fidinana teny toerana izy de tsy afaka nomentsika indray an'le toerana dia nieritreritritsika zany hoe andao ary anome sosikevitrytsika anome toerana hafa akoatran'izay mba tsy isiny fizirizirina na avy amin'ny andaniny na avy amin'ny akilany ary ny zahantsika napetraka fa tsy avy aty amintsika ny olana fa ny atsika dia tsy mitady ny atao hoe rano ritra fa ny amalina ho azo rehefa zany de napitson'io ihany tsika satria nanambara ny préfet hoe mbola isy fiaonana miaraka amin'ny onivon'ny OMC andinihana ny vahaolana mikasika an'le toerana satria rehefa nyteny izy hoe raha ohatra ka manaiky ny tompon'ny toerana de afaka manao an'lay réquisition ihany de tsika nefa tsy te ilavaniny de aleotsika ny fampiresaka tamin'ny groupe tico ary dia nahazo fahazahon-dalana antsika zany avy amin'ny tompon'ny tany ampiasa ny magro tanjobato dia nalefatsika taratasy zany rehetrarehetra zany ny akeo anivon'ny préfet amin'ny polisy n'Antananarivo hoe ity ary le taratasy avy any amin'ny tico fa nomezan-dalana ary ity sosikevitra avy aty aminay ny anovanan'ny toerana eny magro tanjobato nivory tokoa ny OMC niaraka tamin'ny préfet amin'ny polisy n'Antananarivo ny alakamisy ary raha jerentsika ny daty ny fanomezan-dalana nomeny ny tompona raiky mpanjakana amin'ny fanaovana an'ilay tatitra dia ny daty ny fahefatry ny volana febroary zany hoe ny alakamisy zany saingy ny alakamisy ny andro valintsika tsy nisy zany ny zoma ny andro valintsika ny atoandro ny préfet dia napafantatra ny teo anivon'ny bureau politique atyko Madagasikara hoe valiana rariva ilay sosikevitra avy aminareo ka dia mandalova amin'ny efatra fa amin'ny efatra nomena anareo zany valiny zany rehefa nakantsika ny tamin'ny efatrora dia namoaka ny teo anivon'ny préfet ny polisy zany fa azo atao ny manao an'le hetsika eo anivon'ny magro tanjobato raha ataotsika zany ny kajy miainga avy eo amin'ny efatra tolakandro ny zoma sy ny sabotsy maraina anaovantsika ny tatitra dia ety de ety le fotoana satria zary ramanana ady mpamataranandro vitsivitsitsika akoatr'izay a dia ny fanindran-dalana tamin'iny no OMC manome alalana fa ny tompona ndraikitra ara-politika eo anivon'ny zandary miakapofina ary tena mandrangaranga ataotsika hoe fampitahorana sy fandrarana kolaka ny tsy akanesan'ny olona eny amin'izany toerana zany eny fa na de ny mpitarika azy satria de napetraka hoe raha misy ny zavatra mifandiso dia horaisinay ny gros poisson amin'io fa tsy ny trondro majinika ihany fa ny trondro vaventy koa zany a dia hosamborana manoloana an'izay fanaovana an'izay tatitra zay toy ny mampitahotra avetrany zany ny olona rehetra hoe aza miseratsirany eny fa raha ohatra ka tsy mahay tsara nareo dia anao ny ataony ray a ny eo anivon'ny mpitandro filaminana manoloana an'izany tatitra zany raha atsahivona kely zany dia ny toerana zay tokony alentsika teny Soamandrakizay nisy ny fitsipahana an'izany mivantana na akolaka ny sosikevitra zay nomentsika eny amin'ny kanjamy magro dia tsy nomena raha tsy ady mpamataranandro vitsy ary mbola narahana endrika fandrahonana ankolaka zany zay zavatra zay ny tsy akanesana eny am'le toerana na zany naty zany dia tsy nakivy atsika zany ary tsy nataotsika ho nampiraviravy-tanana ny endrikendrika samihafa satria mifanindran-dalana tamin'io dia nanao hetsika ny tompona raiky mpanjakana artista roapolo artista malaza indrindra eo am'sehatry ny Antsakira-Piderana no natao hisintomana ny olona hoeny amin'ny lapa fanantanjahantena fa no vavaka ho an'ny firenena mpitondra fanjakana ary nagaga fa de tena ao anatin'ny fotoana foy de mifanandrify amin'ny andro zay anaovantsika ny tatitra ny andro ny safidiny mpitondra fanjakana anaovana an'izany fotoam-pivavahana zany ary de tena nahagaga sy nahatalanjona reo rehetrarehetra reo nitambatra mbola nisiny ny toetrandro ratsy de tena hoe rehefa tambatra de tsy nitsika amintsika mihitsy ny vitana fanaovana an'le tatitra zany fa de tena ny lafiny atao hoe manahirana rehetra no tonga taty amintsika saingy zao noho ny sitrapon'Andriamanitra ary noho ny finiavana nasehonareo ary ny fitiavana an'izany atao hoe fahalalahana sy demokrasia zany tao anatinareo ary ny fitiavana ihany koa mba ahafantatra hoe misy marina ny atao hoe fampitambo avao
ary zoon'ny solombamboaka ny manao tatitra de tongotsika izahay dia isan'ny atao hoe tonga talohanareo indrindra teny amin'ny magro tanjombato satria raha mbola tsisy teninareo a efa tao zahay satria zahay de isan'ny nandrindra ny fametrahana ny fanamafisam-peo ny fanaovana ny lamina faraparana satria tsy ampy ny fotoana de tsy maintsy ny fo maraina be nandamina an'izany teny atoerana vetrany hitanay natongavan'ny olona voalohany natongavan'ny olona faharoa ny fahatelo akoatran'izay fampiasa tao anatiny zany hoe tonga amin'ny tsy taitaika tokoa zany olo zany satria tamin'ny fotoana natongavan'ny olona voalohany de mbola mijojo ny orana teny Tanjombato na ny tendrombohitra manodidina aza tsy tazana satria de tena rakotry ny zavona tanteraka ary matroka ny lanitra mova tsy de tena hoe toetrandro ratsy manontolo andro ty androany akory nefa ny agagana fa rehefa tonga ny tamin'ny fito latsaka teo a mitsahatra lay herika matevina nandeha ny ora sy ny fotoana nandeha ny fametrahana ny fitaovana indrisy moa fa rehefa zavatra oatra nytony dia indray namanao koa dia tody damosina ao anatin'ny fotoana foy satria sakananana olana atsika zany hoe tsy navoakanareo moa zany fa teo amin'ny resaka fanamafisam-peo ireo zay nantenaina tamin'ny fanamafisam-peo dia mitody damosina satria raiky tahotra amin'ilay fivatravatra ny mpitandro filaminana de tena nametraka hoe alana tsy ny ramana isany fa tena tsy saza ia de saika tsy nanana fanamafisam-peo tsika fa zany moa tsy tantaraina anareo fa zany hoe nisy ny fitehin'Andriamanitra hoa ary mbola lalana vaolanatsika tamin'ny ora farany tamin'ny fito sasany tonga teo ny fanamafisam-peo raha tokony tamin'ny dimy maraina ny tonga ny fanamafisam-peo amin'ny fito sasany tsika vao navahany olana zay vao nandeha ny fametrahana ny fanamafisam-peo ary zay ny nahitanareo anareo zay tonga teny atoerana tonga voalohandohany a mbola nanao balance tsika ny maraina ny antony tsy voapetraka hita amin'ny dimy maraina iny fanamafisam-peo iny zay ny antony mitody damosina atsika avokoa rehefa mety mpanao fanamafisam-peo teto tanàna no ny tahotra zany a tao anatin'izany rehefa zany dia ny anazava ny andro ary taty amin'ny valora sasany a de efa nanomboka nahita lanitra mangamanga tsika nandeha moa fanentanana samihafa tany anatin'ny onjam-peo ny atonga tsy kelikely ihany koa ianareo izay ifanotrana taminay karazana tranga atao imezana kely nefa atao hoe zava-nisy ary mahafinaritra atao anatin'le izy de ny hoe marina fa nisy ny orana fa eo ihany koa ny aya andao ataoko hoe tsy tahotra fa aya noho ny fisin'ny tranga teo aloha zay nanao akanjo menamena dia samborony mpitandro filaminana ny mpitandro filaminana dia narentirenty tamin'ny sisin'ny arabe zay idiratsika nefa de napetraka fa de hoe lanonana nazahoana ala etsika nazahoana lalana io de rehefa natao hoe azahoana lalana zany ka raha ohatra ka misy ny atao hoe aya de atao hoe any am'izay toerana mety mba hiteny iteraka aya no naisina présence an'zany atao hoe mpitandro filaminana zany fa de tena natao fanahinina mihitsy narentirenty ny camion be ny pick-up ny tomobile samihafa ny fitaovana samihafa ny basy tena tana mpitandro filaminana vitsivitsy ihany mba hitanao hoe nitondra hazo amina resaka fandaminana amina resaka maintien de l'ordre zany fa de tena naseho mihitsy hoe mampatahotra reto mpitandro filaminana reto ary nisy tamin'ny olotsika aza vao nahita an'izay dia ny vily lalana fa tsy saniditra nakeny Tanjombato satria miaya ary vokatray aya zay no itatarako anareo an'ity trango ity satria raha nitondra akanjo menamena reo namatsika ireo dia natao tany anatin'ny blouson zany nafenina tany zany le izy satria maninona satria manana aya aminy hoe sao de ino no anakanana tsy hidirana eny magro fa rehefa tonga tao anatin'ny magro ny namatsika zany tao Tanjombato tena voaka avokoa ny akanjo menamena nisy ny asasany moa tany anaty arina kely tany mihitsy no navoaka de nalana ny akanjo teo ambony de solo akanjo mihitsy zay zavatra hitanay teo zany zay tonga lolo reny de zay vao miakanjo menamena mandendeha raha ny tokotany satria maninona mitoetra loatra ao anatiny saitsika lasa mbola mihelohelo ao zany lay takaitra n'lay atao hoe nanamborana ny namatsika teny analakely a ny fanaovana n'lay akanjo menamena noho zany dia mbola nentin'ny sasany tany anaty arina aloha ny akanjo fa tsy sananaovana fa akanjo loko hafa aloha nentina niditra de rehefa tafiditra zay vao misolo akanjo misy ihany ny tonga de nasa nitotra le menamena fa be ny aoatra zany tao anatin'zay fa tany anatiny vao solo akanjo saingy zao rehefa vita kosa nefa ny hetsika zay nataotsika ny rava-pilaminantsika
tsy nisy na iray aza nametraka blo zao fa dia nentina ny seho nandalo ndreo mpitany filaminana mihitsy menamena mihitsy ny akanjonay ranga ary avy tao amin'ny magro zay ary fiera tamin'ny zavatra zay nataotsika tao anatin'zany magro tanjobato zany reo namana rehetrarehetra reo zava-dehibe ny resantsika an'zany satria endrika zavatra nitranga tao anatin'lay fanaovana ny tatitra zany ary tena hoe niainana zany zavatra zany eta zany dia mametraka hoe isoran'ireo zay tonga satria tena niezaka nanala ny tahotra sy ny ayata ny anatin'izy ireo raha nieny vavan'ny tompona ndraiky mpanjakana mantsy ny alaroby tamin'ny fahita lavitra rahavavy teto Antananarivo dia mbola fampiororona no milatsaka isy hatramin'izany filazana fa de hoe nomena 10,000 ariary nareo zaraina 10,000 ariary fantatray zany de hoe tsika hoe akanjo menamena ary moa hitanareo samborinareo ka raha hitanareo nisy ny zara 10,000 ve de nisy anakana anareo tsy hanao mifanamborana am'zany fa de entina ampiororona atsika zany le izy hoe aza tonga any nareo fa olana ho anay nareo raha tonga marobe any saingy tsy nakivy atsika zany ary zay ny isorako an'ireo zay tena hoe mahery fo ary ataoko hoe nitafy fasahina tamin'iny fotoana iny tsy salasala tonga nisy ary nombanjazakely mihitsy hoe rehefa tena hoe zay ranga mila miaino an'le tapitra ary zay ny zava-dehibe satria nisy ny namatsika tena tsorona ary resahany eto zany fa tena hoe natahotra miaya mbola tsy reny fotsiny tsika raha ny tena marina fa mbola apahany tsy izy reny tonga reny tsy hoe tsy izy ny tonga fa hoe tsy tsika rehetra fa noho nle tahotra sy ayahany lay vavany mpitondra fanjakana indrindrandrindra ny mpitandro filaminana dia miaotra ny namantsika sasany zay tsy hanomezana tsy ny azy zany satria ny ombonay mandratsy ndray mifo ary ny finoana zay iainany tsirairay tsy mitovy ny lanjany tsy olana tsy midika hoe tsy namantsika izy reny raha ohatra ka tsy tonga vokatra zany ayahany sy tahotra n'zany fa fomba zavatra zany ary zay zavatra zay no tena mahatonga anay velom-bola rehefa nahita atsika hoe na dia teo aza zany rehetrarehetra zany tantaraiko zany hoe reto avy ny sakatsakana rehetrarehetra eny fa na de tramo natiora aza de tsy ny andany taty amitsika tamin'iny fotoana iny noho ny fisian'ny rotsakorana tena hoe nampitahotra mihitsy sao de tsy tsahatra satria isan'ny nampitsahatra isan'ny nampijanona ny sasany tany atokantrano koa ny fisian'ny rotsakorana ny aya hoe sao de ito iorana io mana de nafana namony programma zany za tsy hoany fa hoan'ireo zay efa tena nanao hoe na misy orana na misy ina de tsy maintsy andeha de tonga zay ny tena isorana be da be ary tena hoe matohina ny fonay ny zavatra zay nataonareo tao anatin'iny fatongavana teny Tanjobato iny ary sitraka hoe tomatory ovaliana Ramatsia ny any mba ambety teninay zany manoloana n'izay fihetsikitsika zay de ny hoe manateny zay fa manapitokisana anay mpitarika anareo satria mila fampitokisana ty zavatra ty reny zavatra ataotsika reny raha ohatra ka tsy feny fahatokisana sy manam-pinoana dia nijanona tany an-trano nibetsaka fa noho ianareo zay natoky anay ary noho ianareo zay tsy nanaiky voatambotambony hoe aty misy lanonana ara-pilazantsara tena ny mpanakanto isan'ny raitra rehetra sy ny tsara rehetra eo amin'ny lafin'ny finoana atsika nefa kristianina noho ny sotomana atsika hoe anao vavaka ho an'ny firenena fa tsy nasitona anareo zany fa naleonareo ny hainony tatitra zava-dehibe ho anay zany ary tena matohina ny fo zany ary mahatonga anay tsy raviravitanana ary vonina mbola anoy niezaka rehetra fampanjakana ny demokrasia eto amin'ty tanitsika ty noho izay hoe mbola misy malagasy ty tanindrazana nareo satria mahafohy fotoana ary nanala ny tahotra tany aminareo etsika de tsy manome tsiny mihitsy ny mpitandro filaminana zay nomena baiko nanao an'ireny hoe fitoerana teny amin'ny sisin-dalana sisisa reny raha atao hoe arovana ny mety sy ny débordement angamba tsika efa nanome toky tsika nge olona milaminy opposition intelligente responsable discipliné zay tsika fa natao fanahinina reny zany mba anakiviana atsika saingy zao tsy izy reny nome tsika tsiny sao sanatria misy alay-panahy amitsika de ankahala mpitandro filaminana be fahatany fa ny mpitandro filaminana de isan'ny olona miasa avy amin'ny alalan'ny fibaikona misy any amin'izy ireo tena mahafinaritra azy ary vokatry ny fony mihitsy ny anao an'ireny
zavatra zay nataon'ireny saingy misy kosa ny mandinika ihany hoe ty zavatra ataonay teny hoe ka asa baiko dia tanterahana ary akoatran'izay moa de misy ny fanomezana tambikarama samihafa zany aza matsikaritra ihany tsika hoe na eo anivon'le sampitandro filaminana inge rehefa jerevanao a satria nandalo teo an'lohan'izy ireny tsika na nandrosina ny verina de misy tombo sy ala le izy na eo amin'ny fanamina fotsiny azy na eo amin'ny fitaovana zay omena sy ny fomba fitaterana eo amin'ny sakafo tsy fantatsika ny any ambadika any amin'ny resaka tambikarama any fa jerenao amin'ny fotsy miangatra de matsapa ianao hoe misy fitany lany zany zavatra zany za tsy hiteny ny amin'iza no mitanila aiza na iza mahazo tombony ohatrany ahoana fa olombelona reny olo reny ary za mino fa misy tohina ihany izy reny manoloana an'izany tombo sy ala zany saingy asa mony azy a de ataony atsitrapo io tonga am'le teny hoe iafiny satria kandra fitsika eto zany dia misitona sainy mpitondra fanjakana mba nasina ohatran'ireny ve tery aminareo mba narangaranga tamin'ny olona andeha hivavaka ve hoe ho anareo zay andeha hivavaka ao raha misy mizara 25 000 francs dia raisinainy andrakitra mba nisy an'izany ve tany mihintsika efa tsy nisy an'izany tany ary na de atao aza hoe filoha-pirenena ny tany tsy tsara ambina ohatrany taty amintsika ny filoha-pirenena tamin'ny fotoany fa isika ny tena tsara ambina nanisa raha farafa keliny ny camion lehibe fotsiny 5 mbola misy pick-up ampolony miampy fiara lehibe miampy an'ireny fiara mifony vy reny de hotsika hoe tena amina miliara no lanina tao anatin'izany ny solika ny tampikarama sy sisa ny sakafo ho an'ireny mpitandro filaminany reny raha ny isany satria ny teny manodidina ny tanjobato rakotra ny teny an-tanina renina nisy ny teny ambojatovo nisy ny tany analakely nisy de eo tsika hoe raha ohatra ka ohatra zao ny fanenjehana ny dahalo any amin'ny faritany any mandry fahalema amin'ny Madagasikara saingy ny olona tsy dahalo fa ny sokajiana dondrina no embenana be ohatran'ireny de hoe za hoe enjana ny dondrina raha ohatran'ireny ny fiembenana azy tsy haiko hoe iza ny dondrina zany ao anatin'le izy le olona embenana be ohatran'ireny sa ny tsy fantatro fa raha olona dondrina ny anaovana fiembenana be ohatran'ireny a donto fetsy zany a magaga ary tsika tsy mametraka lolo-po am'izany ary mametraky tsika hoe mila lesony ty fireneny ty misy zavatra mila ampianarina mpitondra fa tsy voafehany koa ao anatiny atao hoe fitantanana ny firenena de hoentina amin'ny alalan'ny lalàna sy fitsipika fa tsy hoentina amina mokon-doha no zany dia tarihitsika ny mpitondra ho any am'izany atao hoe famakinany lalàna ary fanekenany zany hoe tandalany ty fireneny ty de misy zavatra apetraky ny lalàna izay mila eken'ny mpitondra ny fanaovana azy sany tatitra zany eny isam-batan'olona raha lany solombavam-boaka ianao manao an'izany solombavam-boaka tsy rairay de manana obligation hanao tatitra isam-batany fa tsy hoe ny vondrina iny ary izy natambatra tsika fa ty zany tena isam-batany le solombavam-boaka de manana de takiny lalàna hanao an'izay tatitra zay de magaga fa heverin'ny fitondram-panjakana fa filambaniny aminy ny zavatra zay nisoratana ao anatin'ny lalàna fa io na ho any ambodratrimotsika na ho eny atsimon-dramitsika na ho any avaradramitsika na ho any amin'ny ambany voatritsika de manana obligation daholo reny solombavam-boaka reny zay mbola azo atao tsara ny manao an'izany tatitra zany ohatrany tsy fantatry ny mpitondra fanjakana fa lalàny zany ary mila manaiky an'izany izy akoatr'izay dia ny mpitondra fanjakana de efa naverimberitsika foana fa ny namany zareo de efa nilaza ampabe maso tena mazava tsy misy anombinana ny zo fototra faritany lalàna tokony ananany ny mpiarabelona amin'ny fanaovana fanehoan-kevitra ny fahalalany fanehoan-kevitra ary tokony takina mihitsy zany izy ankehitriny tsika mbola tsy mitaky an'izany fa vao mampafantatra fotsiny efa sahiran-kevitra ny fitondram-panjakana ka eto tsika de miteny ny antony any izy antsika miara-manonja de satria
ny tanjotsika de tsotra tsy ny fanokafana ny gouvernemanta hidiran'ny mpanohatra ao anatiny ka anao fiarahamitatana fa rahalakevitra any amin'ny olona tsy manan-kevitra zany ny olona mpanao politika lahiny andro no mametraka ho lara-pamehana ny fiarahana mitatana ao anatin'ny gouvernemanta de atao biby fampitahorana amin'izany tsika vahoaka tsy zay ny lara-pamehanay fa ny anay de hoe ataovy mazava ny fitsipi-dalao hitatanana ny firenena zay ihany fa rehefa mazava ny fitsipi-dalao hitatanantsika nyity firenena ity de mazava ny lalakombaniny mpanao politika eto amintsika tsy misy fahalalan'ny faneo-kevitra tsy misy ny fahalalan'ny isam-batan'olona ary mbola vohitsakitsaka ny zon'ny tsirairay amin'ny fahafahana maneho hevitra ary takininy zany atao hoe fahalalana sy demokrasia zany ny zo haneho hevitra sy fananana ny zo haneho hevitra zay dia mitaky zo hanao fihetsiketsehana mihitsy droit de manifester takiny lalàna zany amin'ny mpitondra hozy izy le namako ministra zay hoe ny mpamatsy volatsika sy ny mpiaramombona antoka amintsika de tsy tiany zany atao hoe fanonganam-panjakana zany ary mandasy mitsipaka an'izany fa saingy mitaky kosa hoe ny zon'ny olona hanao fihetsiketsehana ary ny zon'ny olona idina an-dalambe rehefa misy ny zavatra tokony anehoany hevitra efa nytansaitsika ny zavatra maro izay tokony hidinana an-dalambe zay io ministra ihany no nytanisa azy de naveritsika hoe misy ve zany sa tsy misy ary tokony hidinana sa tsy tokony hidinana ka zao no izy apetraka aminareo mpanaraka amin'ny miara-manonja ny antso ho amin'ny firaisan-kinatsika rehefa miray iny tsika ka mitambatra ny hevitra na inona firehana na inona fironana dia bloky anankiray tsika zay ary rehefa bloky anankiray tsika ka misy mifampitokisana dia teny tokana ny araha manatateraka mifampiheritsika de aveo a miara manatateraka tamin'ny andro ny MFM manisy an'izany fiteny zany hoe teny midina ifampiarana ary teny miakatra ifampivezana fa ny atsika eto zany de teny ifampiarana ary erahana manatateraka amina baiko anankiray io le hoe matoky fa rehefa matoky nareo anay mpitantana de tadidio fa tsy hitondra anareo any amin'ny lavaky ny fahaverezana na oviana izahay saingy zao ny tolona zay nahazatra teto amin'ity firenentsika ity de tolona mifandratra tolona mifamono mifanao raisiray mifaninjatrandry ary mifampikatroka ny mpitandro filaminana zay mitambasy sy ny vahoaka tanam-polo vokatra zay dia misy fananan'olo tsotrapotika misy fananany ombonana potika ary tsy voarina mandrakakehitra iny ohatra mivaingana am'izany a ny ORTM na ny radio télévision malagasy ny tranony radio dia maikila firehatra potika tsisy ny raisina ny fahita lavitra de vao manomboka manarina ary mampolopolo taona an'izay a no nanarina anazy akoatra zany ny fananan'olo tsotra zay isaky ny nisy fihetsiketsehana teto amin'ity firenena ity de be ny ringana sy potika ka isika tsy amerina an'izany fa isika kosa dia anohy ny fitakina apetrako tsara isika dia anohy ny fitakina ary amma opposition intelligente atsika de misy dingana maro tsy maintsy hoarahantsika atratrarana an'izany tanjona zany koa manana finoana fa mitohy ny tolona ary tsy mihemotra tsika saingy zao pasifika io ary ampahendrihana sy ampamendrihana ny anaovantsika azy manao antso tsika amin'ny tsara sitrapo rehetrarehetra na inona rafitra raha-piasana na sapandraraha zay misy azy rehetrarehetra reo ka mitovy fijery amintsika fa ilaina fametrahana an'izany demokrasia zany eto Madagasikara ny fahalalany faneo-kevitra dia miantso an'izy ireny a ifanometanana aminay eny fa nampitandro filaminana aza dia atsotsika ifanometanana ho an'ny tombotsoa ambony ny firenena sy ny demokrasia ka mandrindra an'izay a izahay am'izao fotoana zao mandrindra an'izany a am'izao fotoana zao
dia aoka sika hitovy fijery ifanometanana irahina mahafinaritra ny fanomezan-tanana fa raisakina ataonareo malagasy tia tanindrazana rehetra sy mpiray tanindrazana any ampitan-dranomasina ny naizanay zany efa lasa lavitra mihitsy ny dingana vitanareo am'izao fotoan'izao mbola hovoakantsika pabe maso zany ho fantatry malagasy aty an-tanàna ihany koa fa de manao ianareo isorana ny vitanareo fa mbola mila manao mafimafy kokoa noho izay isika ametrahantsika am'reto mpitondro reto fa ny atsika teknika fa tsy angovo ary tsy hoentina amina barofo ny fametrahana zany demokrasia zany eto amin'ny firenena fa ny saina ny miasa atodony ampiasaina ary fandresen-dahatra ary raisan'ny vahoaka rehetra ny tiako tenenina zany de tsotra ny tanjonay de mirahina tanteraka aloha tsika rehetra rehetra mila bloky tanteraka aloha tsika rehetra rehetra azakinina fotsiny eka fa misy anareo député eo efa misy ny RMDM eo efa misy ny panorama eo de inona ny tsy vitan'izany mila tsika rehetra io rehefa feno zay fepetra zay fa vorytsika rehetra miara misalatsika rehetra dia omena inareo ndray hoe inona ny dingana hoentsika miatrika an'izany am'izao fotoan'izao zany zay dia ao anatin'ny famondronana ny hery anatona anareo rehetra rehetra ifampiresaka aminareo ary ifandresy lahatra aminareo ifampitafatafitsika ifanantontsika raha sanatrika misy tsy voantonay nareo de aza misalasala manantona anay misy kontakta be da be ny fantatrareo mifampiantsotsika mifampiresakitsika mifampidinikitsika na andatabatra boribory zany na aizy zany rehefa isika no lasa bloky anankiray de tadidio fa na io tendrombohatra eo aza kisakitsika de mikisaky io rehefa ataotsika ampinoana zay mahatonga ana miteny aminareo hoe tsy hoentsika amina mokondoha zany ty tsy etsika amina barofo zany ty fa rehefa manana fatokisannareo de navita etsika ohatra ny nomalitsika iny conviction anareo iny tsy voavidy vola iny le hoe na inona antso-jay na inona fandrahona za tsy maintsy makany amin'ny magorotanjobata ary tsy maintsy tongany miaraka amin'ny akanjo menamena zay le tsy voavidy vola zay le tena zava-dehibe zay le tanjakitsika zay le basitsika zay le apingatsika iny noentinareo iny inona izy iny de mifameno am'le anay iny de matanjakitsika aza mieritreritra mihitsy fa isika de ifandrefy anao raisiray ampitandro filaminana le mpitandro filaminanareo koa zana bahoaka reo ka raha mifanao raisiray am'reo tsika tsy maintsy misy ny maratra na zareo na isika fa zao mahamondrina ny hery aloha zao ny atao misy teknika maro ho ataonay am'zany hoentinay am'zany de andeha zay dingan'zay am'ty herinandro ty izy manomboka lavalava mety fotoana anaovantsika an'zay fa tsy maintsy vita zany famondrona-kery zany ary de tena hiara isalahy ao anatin'zany rafitra samihafa syndicat fikambanana antoko sy sisa maro nareo nefa navitan'zay contact zay taty fa mbola tsy ampy tsika reo mbola tsy ampy ary mbola mila miampy maromaro kokoa zany hoaniny atao hoe tombontso ambonin'ny firenena sy ny resaka fahalalany faneho-kevitra tsy tsika hoano ny venty ary nampiariary ampabe maso fa zo fototry zany fa ny mpikambana amin'ny gouvernement am'izao fotoan'izao raha ilaina de any fiafarana nyity fandarany ity ho averintsika zany ary eto mialohan'ny anomezako ny fitenenana amin'ny namana andimy toerana dia hosarahako amin'ny hira le faneho-kevitra satria rehefa nanao etsika tsika dia nanao fotoam-pivavahana ny mpitondra no zay indrindra dia metsika hirana milakafatra zareo aloha mialohany anoizany namako solombavam-bahoaka an'lay hevitra sy isorana anareo rehetra satria zay rehetra dia samy isotra anareo era-po era-tsaina dia mena ny tihiry ty aloha mba ho tafita ny afatra hoe tsy zany no ilain'ny firenena fa mila mpitondra responsable koa tsika ary mila mpitondra mahatsapa hoe inona marina nataoko satria raha ny akanjo fotsiny filohan'ny republika nakeny amin'ny lapan'ny fanatanjahantena dia ozy ianao tany anaty tany hoe hatrany anaty ve io akanjo fotsy io ka atsapa ny filohan'ny republika fa misy zavatra zay azo lazaina fa miteraka alahelo ana fianakaviana
noho ny atao hoe tsy fitovipijery ara-politika fanagadrana an'ireo namana samihafa any amponja ny alohany ny fotoana-pivavahana iny zay indrindra no safidiantsika nytiry tya dia aorinan tya manohy indray a namana solomamboaka fa tapitra treo ny fanesako anjara tamin'ity maraina aty ary dia metraka mandrapitafo aminareo indray ho amin'ny rapitso indray a mbola mitoy ny fivarotantsika ny polo apatsahivoko zay ho an'ny ty alatsinainy ity rapitso talata ho afaka mamonjy an'izany a ety amin'ny MBS no sipatrana isaka rehetra zay mbola manam-pandrina haka sy hividy an'izay polo zay zany hoe hividy an'le polo zany tena marina satria tsy alaina fa sady sy tendra hoe zaraina fa hoe mividy an'izay ary manohy an'izay tsika satria ilaitsika foana iny zany fa ny badisa de mbola misy ho an'izay maka an'izay ihany koa dia alaina ety amin'ny macro anosipatrana ty ary le hira aloha amerahantsika afatra mampitona fanjakana mifanandrify indrindra amin'izay zavatra nitranga tamin'ny asabotsy lasa teo zay Satani, viva la
mbola faly miaraba atsika vahoaka malagasy rehetra miaino an'izao fandaharana miara-manonja izao. Alatsinainy indray ny andro a maraina vaovao izay arabantsika manokana ny vehivavy malagasy tratry ny andro ny valomartsa izay andro natokana ho an'ny vehivavy izany. Mirary soa ho an'ny vehivavy rehetra isika mba hoela velona voalohany indrindra atotosa ny andraikitra sy ny adidy izay napetraky ny firenena, napetraky ny tanyrazana, ary koa napetraka Andriamanitra ho tanterahany. Ka dia mirary soa nareo vehivavy rehetra ny tenako. Manarak'izay dia tsy haiko ny tsy saotra ny vahoaka rehetra malagasy, indrindra re tonga ny fanatrika taminay tamin'ny asabotsy lasa teo, asabotsy fahelina martsa teny amin'ny Magoro Tiko teny Tanjobato. Inona moa no natao teny dia tsy inona fa ny fiaonana taminareo vahoaka, fiaonana solombavam-bahoaka enina menada voafidy teto Antananarivo renivohitra notronon'ireo solombavam-bahoaka tiako Madagasikara, voafidy rehetra voafidy tamin'ny faritra maro teto amin'ny firenena. Ka niarahan'andre zany tatitra zany, niarahan'andre teo fa tsy tatitra ihany no natao satria ny andraikitra solombavam-bahoaka dia tsy manao tatitra ihany fa eo ihany koa ny hoe manara-maso ny asan'ny mpanatanteraka dia tsy izany fa ny gouvernemanta sy ny fitondrana. Tao anatin'izany no nylazalazana ireo atao hoe andraikitry ny solombavam-bahoaka, resahana atao ihany koa mahakasika ny antemera-pirenena natao hoe tamin'ny akapobeny ihany aza. Fa tiako no manambary etona, nisy ihany natao hoe latsaka kely, tsy voaresaka tsara ny tena mahakasika ny lalàna izay nisy aminay ka zay indray ny tiako hitondrana fanatiny kely eto fotsiny dia tsy inona akory fa ny isany zany aloha ataoko hoe ny isany ihany tao anatin'izay fotoana volana vitsivitsy ny vorina izay dia nisy projet de loi na le atao hoe volavolan-dalàna izay avy any amin'ny gouvernemanta avy any amin'ny fitondrana mpanatanteraka natolotra teny anivo ny birao ny antemera-pirenena. Ka tao anatin'izany no nandaniana ny 5 tamin'izany 7 izany. Ny anankiray tamin'izany dia rakilefy teny ny ajourné ny teny amin'ny Sénat na hoe mbola nahembotra tamin'ny fotoana manaraka ny fandiniana azy. Ny anankiroa tao anatin'izany ihany koa dia mbola nahembotra amin'ny fotoana manaraka teny anivo ny antemera-pirenena. Zay zany no mahavalo 20 izany projet de loi na volavolan-dalàna tonga teny amin'ny antemera-pirenena zany. Tsy afaka hidirantsika amin'ny atsiprina angamba zany satria nataoko hoe raha iandro tontolo ary resaka an'izay dia tsy hanam-potoana amin'izany tsika fa naizany naty zany misy amin'ny fotoana orindrina kely eo mbola hitondranay atsipriany na hoe ambangivanginy mahakasika an'izany hoe lalàna rehetra milanina teny izany. Toraka zany ihany koa ny mahakasika ny tolo-dalàna izay natolotry ny solombavam-bahoaka na ny parlemanta. Nisy 12 teo izany ka ny akamarony moa dia nisy nahembotra amin'ny fotoana manaraka, nisy ny sotomony ireo le nanolotra azy dia araky ny teniko teo ihany amin'ny fotoana manaraka mino fa na amin'ny alalan'ny hainao manjery amin'ny alalan'ny gazety dia hoentinay izany tondrana atao hoe fanazavana misimisy kokoa. Ny ankoatran'izay dia ny fanamafisana ihany ny fisaorana ho an'ny vahoaka malagasy rehetra indrindra ireo tonga ny fanatrika taminay teny. Fisaorana toraka izany ihany koa ianareo nanaraka anay tamin'ny tambazotra tserasera, tambazotra sosialy. Maro no ny antso na ny telefônina naneo an'izany fakasitrahana sy fisaorana satria raha ny fitadidindry-zareo ony dia mbola tsy nisy izany hoe solombavam-bahoaka nanao tatitra mpabe maso toy ny nataonay izany ka dia fisaorana andro-zareo rehetra ihany koa noho izany fakahirezana sy famporisiana anay tsy angina manoloana ihany koa ny fahitana fa mbola misy ny zavatra tsy mety eto amin'ny firenena. Izay ny mahasolombavambahoaka anay tsy amin'ny mahasolombavambahoaka mpanohatra akory fa amin'ny mahasolombavambahoaka atao hoe tokorona hoe solombavambahoaka tsy an'ny etokatsy na tsy an'ny etokatsy fa solombavambahoaka amin'ny Madagasikara. Raha mbola misy ihany ny zavatra hitanay tsy mety eto amin'ity firenena ity dia tsy maintsy miteny izahay. Raha mbola misy atao hoe endrika tsy fandika natony endrika fandikan-dalàna na fanitsakitsahana lalàna nataoniza indrindra ataon'ny mpitondra fanjakana dia tsy maintsy hiteny izahay. Ary raha mbola misy ihany koa vahoaka miteny aminay satria solombavambahoaka izay dia hitondra ny tenyzany vahoaka izany izay
na iray io na roa na telo na zato na arivo na ray alina na mihoatra manana etaeta tiana ho ampitaina any amin'izany fitondram-panjakana zany mba hahasoa mba hahatsaratsara ny fiainany sy ny fari-piainany raha mbola misy ihany koa fampanantenana hitanay fa tsy tanteraka na ataoko hoe kely aza satria maro zay fampanantenana nataony zao fitondrana misy ankehitriny zao nanomboka tany amin'ny fampielezan-kevitra nandritry ny fotoana efa nitondrany tato anatin'izay roa taona maherikely izay iarahantsika rehetra mahita fa maro ny mbola tsy tanteraka ka eo no mampametra-pahanotaninanay hoe raha tsy teo moa izahay mpanohatra atao hoe vitsy anisy izay eo amin'ny antemera-pirenena vitsy anisy anefa niezaka manoro satria nitsikera ataonay ny araka ny tenin'ireo namana solombavam-bahoaka matetika dia opposition intelligente na hoe fanoerana ampisainana fanoerana tsy midika hoe filambanina fanoerana tsy botolo araky ny fitenin'ireo mpomba ny fitondrana sy ny mpikambana anatin'izany fitondram-panjakana zany fa mahita izay fa mampirisika anareo hiezaka izany teny sy fanamariana izany tsikera hoentina izany ke efa azonareo raisina sosikevitra sady izany efa azonareo raisina ho arifanina satria izay eny dia mijoro ho arifanina mba tsy andeha gona toy izao fotsiny fitantananareo ny firenena atria mahita izay fa misy zany aka ohatra anankiray fotsiny aho raha ohatra ka reny colize izay naorina teny amin'ny rova manjaka miadana ireny raha ny tena rariny sinitsiny raha araky ny lalàna tokony ny soratra tany anaty tetivola ireny ary raha ireny ny vola lany tamin'ireny a nanaovana ny lalana ohatra tany amin'ny depute nambany vohatra ana ireny zany lalany manala lody zany zany lalany any amin'ny toerana misy vokatra efa navita zavatra maro ka raha mbola misy ny toy izany araky ny teniko hoe endrika fandikan-dalàna ataony ny fitondram-panjakana tsy manara-dalàna satria tsy manaraka zay voasoratra tao anatin'io tetibola lalàna ny feny tetibola izay nylaliana teny amin'ny antemera-pirenena io dia tsy maintsy miteny izahay ka dia manamafy a satria mbola maro ny namana andray ny fitenenana ato ariana koa hitondra anjara fanentanana sy mino fa hitondra fisaorana ho an'ny vahoaka ka dia mbola manamafy a zay fisaorana ho an'ny rehetrarehetra tsy hanavahana na ny eto atoerana ny eto Madagasikara na ny anivelany rehetra any a tamin'ny fanohanana sy ny fanarahana izany tatitra sy atao hoe tsikera nataona eo amin'ny fitondram-panjakana nitodika tany amin'ny fitondram-panjakana zany a inona ny antony mba hatsaratsara sy hitondra tombontsoa ho an'ny vahoaka malagasy ray manontolo ka dia isaorana nareo a naharitra ny aino izahay moa dia eo ihany foana araky ny teninay a tany amin'ireny fifanatrehantsika tenin'ny magorotanjobato ireny izahay dia eo foana raha ohatra misy ilanareo anay a indrindra amin'ny fampitana vaovao fa hitanareo ny zavatra tsy mety a any anivon'ny fiarahamonina any anivon'ny orinasa any anivon'ny sampandraram-panjakana any anivon'ny ministera rehetra any any anivon'ireo androm-panjakana misy eto amin'ny firenena fa vonony izay rehefa voapirofo ny fahamarinany zany a tatitra natao hoe fitarainana hoentinareo zany ka dia mametraka ny veloma mandram-piona veloma mandram-piresaka daholo eo atsika rehetra manaraka n'izao fandarana miara-monjy ao ka dia fifaliana ho any manolotra indray a ny fitenenana ho an'ny solombavam-bahoaka voafidy tao amin'ny distrika Anatsimondrano anao Andriamato anay solombavam-bahoaka ajaina ny fitenenana sy ny fanohizana ny fandarana dia mbola manatrika ny araba ho atsika vahoaka manatrika ny fandarana miara-manonja ty maraina ny alatsinainy itya hitantsika fa maraina hitondra vaovao atsika vahoaka satria dia tafahoana tokoa ny ty tsy manina tamin'iny asabotsy iny araky ny fotoana zay ny fanomezana ary izay no hitondrana ny tsikitsiky amintsika vahoaka amin'izao fotoan'izao satria dia tanteraka somatsara ny tatitra zay nataony solombavam-bahoaka teny amin'ny Magoroa Tanjombato ety am-piandohana nefa dia tsara ny miarahaba manokana atsika anareo vehivavy izay mankalaza ny andro anareo amin'ity andro an'io tya satria dia ianareo tokoa no loharano ny poirana ary endriky zany tokantrano zany dia antenaina fa ity andro an'io ty dia hitondra sosy fambiazana ho anareo vehivavy ary mba horen'ny mpianakaviana ho fitaratra ho an'ireo taranaka faramandimby
ianareo rendrehetra izay mankalazan'izany andro zany amin'ity androny ity. Manarak'izay dia antotanterina ny fisaorana antsika rehetra izay tonga tamin'iny fanotronana ny asabotsy lasa teo iny. Zava-dehibe ny tatitra izay nataony ny solombavam-bahoaka satria nahafahantsika ny fampita an'ireo zavatra tsara fantatra mahakasika ny raharaham-pirenena. Eo ihany koa izany anjara andraikitry ny solombavam-bahoaka izany eny anivony ny anteny meram-pirenena sy ny ety ivelan'ny anteny meram-pirenena. Fantatsika tsara sy noezan'ireo mpandray anjara fitenenana rehetra no namelabelatra an'izay asa sy andraikitra izay fa ilain'ny vahoaka sy ny fiarahamonina ny tatitra satria tsapanay taorina nyreny fionana tamin'ny asabotsy ireny araky ny interview zay natao tamin'ny solotenatsika fa maro ny zavatra tsy fantatry ny vahoaka fa iny tamin'ny asabotsy iny dia nahafantarany vahoaka zavatra maro ary nahafahany ihany koa manaraka sy mahalala ny fandehany raharaham-pirenena amin'izao fotoan'izao. Tsy nataonay ho tompotra amin'iny tokoa ianareo satria nametraka ny fitokisana taminay solombavam-bahoaka ianareo mba hitondra ny teny amin'ireo tompona ndraiky mpanjakana mpanantanteraka ary ny akon'izay ihany koa avaty amin'ny fitondrana mpanantanteraka dia noezahanay nentina tamintsika indrindrindra ny mahakasika ny fiainan'ny vahoaka akapobeny dia zava-dehibe ny namahavahana ny mahakasika ny tedi-bola satria tena ain-dehibe ny firenena io. Adidy sy andraikitray ny manatanteraka an'ireny ary amafisina ihany no hoe ny lalam-panorenana sy ireo lalàna fehizoro samihafa no mamahatra an'izany anjara asana izany ka niandratra terina izay fahatongavantsika izay ary tsy vita ny tonga fotsiny tsika fa tena tonga maro na feno ny faritra izay nanandrasana atsika vahoaka. Eto moa amin'ny solombavam-bahoaka voafidy teto amin'ny distrika Antananarivo Atsimo rano ny tena dia anehoanan'izay hafaliana izay nandray atsika tamin'ireny asabotsy ireny ary anehoana ihany koa ny fisaorana era-po era-tsaina. Manarak'izany dia naseho antsika ny fahasahiana satria ny raha antsika nahita reny mpitandro ny filaminana izay ny odiody teny amin'ny manodidina. Fantatsika ny fametrahanareo antro izay samihafa ataon'ny eo anivon'ny fitandrona ny filaminana na eo anivon'ny fitondram-panjakana foibe mihitsy aza ny tsy hahatanterahany zany fionana eo amin'ny solombavam-bahoaka sy isika vahoaka izany. Kanefa dia ny rahiny isika tanteraka tokoa le hoe ny mitabetsy lanomamba ary ny akangamaro tsy vakinambo fa dia naseho atsika tao anatin'izay firaisankina zay ny fahatongavantsika teny atoerana ary tsy nisy ny salasalany rehetra fa isika vahoakana dia samy nahay ny fanentana ny tany tokantrano tsirairay aby tany tany amin'ny fiarahamonina ny fokotany sy ny commune zay mihetsika tsirairay aby tany ny arrondissement dia maro dia maro tsika ny tonga. Ny rarinay dia mba ohatryreny foana ny fahatongavantsika ary mbola hihoatra lavitra ary rehefa misy ny antso ataonyreto solombavam-bahoaka ireto. Fantatsika ny andraikiny fa mitondra ny fampahafantarana ny raharahan'ny firenena izay antsoroany eo anivony zany anteny meram-pirenena izany manampy atsika amin'ny fanarahana ny raharaha-pirenena zany ny tatitra izay natao. Mitondra makany amin'ny fahazahoantsika ihany koa zany mametraka ny safiditsika ao arinao satria ny fahafantaranao ny zavatra misy marina no hahafahanao mandray fanapahan-kevitra amin'ny anton-javatra samihafa ka inonay fa nitondra fanampiana aran-kevitra ho antsika vahoaka ny fitondrana ny solombavam-bahoaka an'ireny tatitra ireny. Manaraka izany dia ndreto zay solombavam-bahoaka mijoro hatrany eno
andray ireo etaetantsika vahoaka nataraina ihany koa ka mila hoentina eny anivony reny mpanatanteraka ireny vony zahay ny joro ary ametraka an'izany hoe ny fahalalana eo anivon'ny antenimieram-pirenena amin'ny fanehoan-kevitra satria izahay ao anatin'izany lapan'ny antenimieram-pirenena zany any mahalapany demokrasia azy dia efa mandray ny andraikitsay mahakasika ny fitondrana andreny etaetantsika ireny fa tsy afaka nijanona eo reny anefa zay satria maro isika no mila mandre sy mahafantatra amin'ny alalan'ny ainao manjery samihafa dia ireny no tsy hijanonanay mitondra ny fanazavana izay no nanamafisana tamin'iny asabotsy iny fa ny miara-manonja dia mitoy hatrany izany dia entitsika anoizana foana ilay rojo-pifandraisana eo aminay solombavam-bahoaka sy ianareo vahoaka malagasy koa dia alahoery ary tompoko izany fiarahantsika mijery zay mahasoa ny fireneny zay ary mba ho rano sy vary isika ka hoatsaha tsy mifandao ara-tanàna ihany koa tsy hifanary fa dia hifanometanana trany mba ho tombontsoa ny firenena malagasy dia manatitra ny fisaorana ho antsika rehetra zay nanaraka ny fandaharana mbola maro moa no namana hitondra fanazavana eto ary ny fandarana ihany koa efa namafisina fa mbola hitoy hatrany dia amin'ny manaraka indray tompoko eto dia ho atolotra ny solombavam-bahoaka voafito tao amin'ny boriboritany faefatra ny fanaisam-pitenenana Andriamatoa Rambosalamo eny ara menanao ny fanehoan-kevitra tompoko dia misaotra ny solombavam-bahoaka Alain Ratsimbazafy solombavam-bahoaka voafito teny amin'ny distrikina Tsimondrano na me fitenenana dia miaraba koa atsika vahoaka malagasy rehetra nahita toerana na ny mpitandranomasina miaino zao fandarana miara-manonja ny alatsinainy fa valony ny volana marsa izao ary dia miarabany manokana ny vahoaka eto amin'ny boriboritany faefatra ary indrindrandrindra koa ianareo vehivavy izay loharanopoirana ary tonga amin'izao andro fankalazana ny andro iraisam-pirenena ny andro ny vehivavy izao ho ampoko ny fahasoavana sy ny fahasalamana ny andronareo satria ianareo vehivavy no hipoiran'izany fianakaviana zany ary ny fianakaviana no hipoiran'ny vahoaka ary ny vahoaka no ma firenena ka dia miarabanareo ny tenako solombavam-bahoaka amin'izany fa fatratrarinareo ny andro ny valony volana marsa izany manarak'izay dia tsy hainy tsy saotra an'Andriamanitra name atsika ny androandroany satria raha tsy izy tsoatran'izao isika izy ny tompony aina kanefa mbola afaka miresaka ohatran'izao dia ataoko fa rariny ny fisaorana azy manarak'izay dia misaotra anareo vahoaka marobe tonga tamin'ny asabotsy fahinona ny volana marsa teny amin'ny magro teny Tanjombato tonga na fohy andro na fohy fotoana naneo ny fahavononana naneo ny fitiavana ny firenena amin'ny fiainona ireo tatitra nataon'ny solombavam-bahoaka izay atao hoe tamberina ndraikitra tsy maintsy ataonay aminareo vahoaka zay mifidy anay teny amin'izy distrika tsirairay avy makatelona tompoko ary fisaorana tanteraka tamin'ny nampisehonareo ny toetra mendrika sy feno fanajana ary feno fitiavana izay mampiavaka atsika vahoaka tiako Madagasikara izay ataoko hoe antoko iray ary tokana antoko lehibe izay any manaja zany
disiplinina zany a eto amin'ny tany sy firenena tazomy zany toetramendrika izany ary aseho antsika eto amin'ny firenena malagasy fa antoko miaina manana maizy azy zany antoko tiako Madagasikara zany. Manarak'izay dia ny fotoana omaly dia fotoana be tokoa satria mbola tsy nisy teto amin'ny firenena malagasy hatramina firenena azy ka nisy ireo solombavambahoaka sanseo sehatra nanao tatitra akanja ohatran'izany. Misy any ny sasany manao fa dia zara raha manao fa isika tato amin'ny antoko tiako Madagasikara no namiaja n'izany tatitra zany ka dia isorany anareo satria raha tsy teo tokoa moa nareo dia atao hoe tsy nisy asiny reny tatitra eny ka dia isorana anareo. Raha ny andro omaly io dia raha ireny rehetrarehetra reny no niseho dia noho ny fijoroana sy noho ny atao hoe fitiavantsika ny atokontsika ary ireny dia mampiseho tokoa ny fitiavana firenena, mampiseho tokoa fa tsy avelantsika hipetraka azy zao fotsiny fiainan'ity firenena tia fa teny iainantsika ka zay hoe reny dia antoka sy hery lehibe ho anay solombavambahoaka voafity tato amin'ny atoko tiako Madagasikara satria manana anareo tokoa izahay mankahery manampy ary manosika anay androso amin'ny fijerenany mety sy mahatsara nyity firenena ity. Tsy ho atao lava ny teny satria efa betsaka no voateny teny ampianja tamin'ny asabotsy fa ny teninay fotsiny dia hoe reny tatitra reny dia miandry ny avy any aminareo koa mba hahafahanay mitondra izany eo amin'ny mpitondra fanjakana satria tadio tsara fa rehefa tsy misy ny avy any aminareo dia tsy misy hoentinay satria ny izahay solombavambahoaka dia tsy maintsy manara-maso ireo asan'ireo mpitondra fanjakan'ireo ary mifanara-maso zany dia ny avy any aminareo hoe zao ny vita atia zao ny tsy mety atia ka rehefa tsy miteny ianareo dia tsy misy tokony entinay ihany ary tadio koa fa izay solombavambahoaka dia manao tombana raha atao hoe ny politika publika izay ataon'ireo mpitondra fanjakan'ireo ka rehefa tsy misy fitenenina avy any aminareo hoe zao ny zavatra miseho atia zao ny iainanay atia dia tsy misy tombana azo atao amindreo ka hoy izay hoe aza misalasaly ianareo miteny zay zavatra rehetra tsy mety hitanareo andy nataon'ny mpitondra fanjakany zany nataon'ireo mpiasa-panjakan'ireo zany any amin'ny misy atsika rehetrarehetra any fa hoeto aty aminay dia hoentinay satria zany rehetrarehetra zany noentina anitsina sy tenenana ny zavatra tsy mety eto amin'ity firenena ity ary entina anatsarana ny fiainam-bahoaka fa izany no mahasolombavambahoaka anay ka dia ny fisaorana dia toy ny fary lavavany tsy lany mamina fa dia mbola mametraka ihany ny fisaorana anareo vahoaka tonga marobe anareo vahoaka nalinaliny tonga nanatrika izany tatitra izany dia hoy izay hoe manetsa ny iny zavatra iny dia mbola ho avy ny manaraka fa tsy hoe vitatreo ny tatitry ny solombavambahoaka iny dia hoe janatreo fa tadio fa amasolom-bavambahoaka azy zay dia tsy maintsy mandehny amina misy anareo eny foana izahay ary tsy maintsy meno anareo eny foana ary tsy maintsy tafatafa aminareo any amin'ny fokotany tsirairay any ary hitondran'izany eto amin'ny anao manjery raha ohatra zany netinasoa sy ahatsara an'ity firenentsika ity. Zay no foya zay no lavo fa mbola misy moa ny solombavambahoaka namako ireo mbola hiteny fa dia misaotra nareo naharitra ny anao hatramin'ny farany ary dia mametraka ny veloma madinidinika sy masina fatipatenana aminareo zao dia omeko ny solombavambahoaka rabe nirina mamy zay voafito amin'ny distrikty Ambohidratrimo ny fitenenana misaotra toboko lahy mankasitraka toboko vavy. Misaotra ny solombavambahoaka Rambo Salama zay voafity teo amin'ny boribory tamin'ny faefatra eto amin'ny tanàna Antananarivo Renivohitra tsika tamin'izay teny nampitainy tamintsika izay
anjarako moa zao no manohy ny resaka ombako manana ny fiarabanantsika rehetrarehetra arahaba maromaro androany araka nyvoalaza teo voalohany arahabana vita soan'iny tamin'ny avakomaly iny fiaonana lehibe zay nitanterahantsika arabaina mihitsy satria fatatsika ny olana ny sedraina ny dingana tsy maintsy ny lalovana sy ny ayany tebiteby ny ainana nandritry ny andro maro mihitsy herinandro vitsivitsy ataoko hoe volana maromaro raha satria ireny ange fa toyin'le fidinana teny fotony nataon'ny solombavam-bahoaka tany amin'ny faritany maromaro izay efa nysedrana fisakanana ihany koa tamin'ny toerana sasany nefa nahafahana ny resaka tamin'ny vahoaka tany atoerana tamin'ny toerana vitsivitsy ka anjarana Tananarivo iny tamin'ny asabotsy iny azotsika lazaina hoe endrika fandresena anankiray teo amina dingana maromaro zay tsy maintsy ny lalovana ary zay ny mahatonga anay miteny hoe miarahaba antsika rehetrarehetra isika vahoaka zay resy lahatra tamin'ny tokony hanatanterahana ny fiaonana teto Tananarivo renivohitra iny sy ny anaovan'ny solombavam-bahoaka avy amin'ny antokotiko Madagasikara tatitra amin'ny fomba ofisialy satria fatatsika fa adidy tsy andraikitra ny solombavam-bahoaka rehetra zany fa atreto aloha tamin'ity fitoam-piasana ity dia ny solombavam-bahoaka tiko Madagasikara no niezaka naneo zany fanaovana tatitra zany apahibe maso tamin'ireo tanàn-dehibe anisan'ny lehibe indrindra eto Madagasikara manarakarak'izay isaorana be dehibe ianareo tamin'ny fahatongavana maro tamin'iny fanampy be dehibe mihitsy no ny ainantsika tao anatin'ny asabotsy iny fanamby teo amin'ny fahataterahan'ny fotoana aloha fa indrindraindrindra fanampy teo amin'ny fahafahantsika miaona satria natao daholo zao fomba rehetrarehetra zao mba ahasarotra ny fiaonantsika fatatsika fa rehefa tena najaitsika ny atanatoa ohatra voalaza ny lalàna najaitsika ny fanapahan-kevitra ireo zay mbola misahana ny fitandrona ny fandriam-pahalemana eto amin'ny faritra Tananarivo dia mbola natao foana izay izay ahasarotra ny fanatanterahana an'le izy reny ny pirofo fa ny fikirizana no ilaina amin'ny fanaovan-javatra tamin'ny farany rehefa nalefa ny sosikevitra rehetrarehetra rehefa nyainana ny sakatsakana maro isan-karazany rehefa efa fampiresaka mihitsy ara tamin'ny alaroby maraina iny fampiresaka tamin'ny solon-tena-panjakana dia efa anisan'ny voambolana nampiasainy rehefa nyresaka taminay izy hoe tapina ny domo fa tsisy vahaolana tsony io fa rehefa isika ny mbola nitady ny lalana ara-dalàna rehetrarehetra dia mbola nisy ihany ny vahaolana ay mbola tsy tampina ny domy ary nydikan'izay mbola misy ny zavatra azo atao ka na dia efa nisokatra aza na dia efa azo ara ny fahazon-dalana dia fatatsika fa ny fotoana fohy izay nomenantsika anomanana an'le izy nyainga avy eo amin'ny fotoana namoahana n'le fahazon-dalana dia tsy nanamora velively ny fanatanterahana an'le izy satria tsy maintsy novaina tao anatin'ny ora vitsy ny toerana tsy maintsy napetraka tao anatin'ny fotoana vitsy ny fanomanana amin'ny lafiny fitaovana rehetrarehetra satria toerana roa tena samihafa mihitsy amin'ny endrika sy ny fomba tokony ampiasana azy no famadibadiana teo rehefa tsy azo ny teny soamandrak'izay zay fatatsika efa tamin'ny malalaka be tsy misy fefy na ny herinaratra aza nanahirana mivadika anakary amikanja magrotsika amin'ny lafiny anankiray nanamora zavatra kanefa amin'ny lafiny faharoa ivelana Tananarivo renivohitra fa tsy maninona zany fa hoy ateo hoe natao daholo zay endrika fanasarotana ny fanatanterahana ny fiaonantsika fa tanteraka somatsara ihany zany eny fanady teo aza ny toetrandro izay ratsy nandritry ny andro roa farany kanefa rehefa tonga ny asabotsy maraina mbola somary nanjavonjavona ihany fa rehefa sahabo teo amin'ny nanomboka tamin'ny folo teo dia tonga ngiabe masoandro ninninona zavatra nitranga dia akasitrahana fa tsy nahasakana anareo rehetra izany tsy nahasakana ny maro izany azo na hiatsaina fa ho an'ny toerana sasany izay sarodalana
sarotra ny azo anatananarivo tamin'ireny toetrandro reny fa ho an'ny teto an-taninarivo a mety nisy ihany koa ny tahotra satria raha ny ainga ataoko hoe kilometatra maromaro manodidina amin'ny faritra ny Magoronge dia efa ny raha antsika nahita ireny ny mpitandro filaminana napetraka teny e ary ny fipetrahan'izy ireny teny dia hitantsika mihitsy miaraka amin'ny fiadiana izay fitaovam-piadiana zay nitazomin'izy ireny fa natao andeha-metsaina natao animbana ny fomba fijery ary natao ampitahorana zay le hoe herim-pamoretana na tsy mihetsika ary izy fatatsika tsara ny tantara fatatsika tsara ny zavatra nisy tamin'ny 20 volana febroary fa lokon'akanjo nanaovana fotsiny dia nampigadra maika fa nisy an'ireny mpitandro filaminana tena nyrongo fiadiana mafy dia mafy reny a natao isan-kanana antsika daholo na dia tsy nietsika raha zareo zany hoe natao andeha-metsaina fa arabainy sika fa tafahoana somatsara ary isaorana sy akasitrahana be deaibe ianareo vahoaka amin'ny akapobeny mihitsy zay tonga teny a zay tsy tonga teny moa fantatra efa nanaraka tamin'ny fitaovan-tseratsera isan-karazany a na amin'ny ainao manjery zany a na amin'ny tambajotra sosialy sy ny sisa sy ny sisa tsy hitanay izay ambara fa dia hoy izahay hoe makasitraka makatelina fa tsy fotsororany teny izahay raha niantso ny vahoaka iona aminay a satria fantatra efa lina ny vaovao tena marina ihany koa ny mponina Antananarivo renivohitra sy ny manodidina manarakarak'izay a arabaina ihany koa ny isika rehetra tsy ny vehivavy ihany no arabaina rehefa andro ny valomaso angamba fa isika rehetra satria tolona eo anivon'ny fiarahamonina era-tany io ary ny fiarahamonina ray manontolo ny mponina rehetra no mandray anjara amin'io andro natao anehoana tolona ho amin'ny zon'ny vehivavy io koa dia arabaina isika rehetra fa omena fankahirezana manokana ny vehivavy satria ara-tantara dia fatatsika fa tena zava-dehibe loatra makany amin'ny dingana ialana amin'ny fizarazarana ialana amin'ny fanavakavahana ary androsoana makany amin'ny fampitovian-jo ny olombelona rehetra na lahy na vavy no antopisian'ny fankalazana ny andro valomarsa ka hoy zay hoe miarabantsika rehetra ary makahery manokana ny vehivavy makahery manokana anareo a kitapon'ny fonosana loharano nipoirana ho antsika eto Madagasikara fatatsika fa efa lasa somary efa lasa lolo kely kokoa tsika amin'ny dingana amin'izany tolona atao amin'ny zo sy fanomezana ndraikitra ny vehivavy zany amin'ny firenena sasany any ivelany a misy mbola taraiky any arianantsika ary mbola mafy ny ady ataony sy ny tolona ao anatin'izany amin'ny firenena sasany kosa nefa dia misy nefa lasa ny alohantsika ary mila manaraka an'ireny tsika nefa tsy manaraka be fahatany fa manaraka izany dingany ny tolona izany a manaraka ny lojika-piainana zay apetraky ny fiarahamonina fa tsy manaraka be fahatany ka mahatonga olana vaovao indray raha vahaolana ny nantenaina isy fa te hiverina kely amin'ny zavatra nitanterahantsika tamin'ny asabotsy teo a tianay ny manamarika fa ireny fandaharana ireny reny fandaharam-potoany ireny reny le atao hoe tsy tanjona fa dingana ary dingana efa niainga ambolana maro ia fa vita aloha iny dingana anankiray iny zavatra vokatra azotsika tamin'ireny dia ny nahafahan'ny solombavam-bahoaka ny laza apahibe maso nanambara ny tatitra izay tsy voalaza avy any amin'ny akolafikery hafa tamin'ny vahoaka izany hoe raha raisitsika raha fehizitsika dia izay le dingana zay tratra tamin'iny asabotsy iny satria mba tsy ho feon-dakoloso tokana na vitsivitsy fotsiny no tonga eny amin'ny vahoaka rehefa voafe loatra ihainao manjery-panjakana izay natao a ho an'ny olom-boafidy rehetra izay natao a ho an'ny ankolafikely amin'ny fanaovana politika rehetra kanefa atreto dia fehezin'ny mpitondra ny fanjakana amin'izao fotoana izao ka rehefa hoy aho hoe rehefa voafe reny a
mba tsy naheny feon-dakolosy tokana isika fa mba nisy feon-dakolosy hafa nisy vava hafa ny teny taty ambadika nisy endrika hafa nafahantsika nylaza le izy a marina fa efa teo miara-manonja ilay onja-peo mihitsy nyresahako eto nandritry ny volana vitsivitsy kanefa mbola tsy ampy iny fa nila ny resaka mivantantsika nila ny ona mivantantsika mila mifakalalitsika ary reny zay le ataoko hoe vita aloha iny ny dingana anankiray nampalahelo fotsiny dia zao a isika mandray azy ho asa sy andraikitra ary adidy fa ny sasany a mandray azy ho zavatra hafa hanika samy manany fandikany azy koa hoy ny solom-bahoaka mbahoaka namana tamin'ny asabotsy hoe samy mitatitra tsika fa samy manany anaovany azy na mivilana io na mahitsy a fa ho atsika nahitsy be tsika nlaza ny zava-mihitsy a namotsipotsitra ny tsy mety a ary nanatanteraka zay andraikitra tokony ho nytanterahana tany anivon'ny androm-panjakana kanefa tsy nitanterahana noho ny antony tsy fantatra hoe nahoana azo lazaina hoe nampifilafilaina gne ny solombavam-bahoaka nanalamanga tamin'ny fametrahana nyreny samboady reny tamin'ny fomba ofisialy satria apetraka ny daty ifanarahana fa anatanterahana an'le izy a andro roa ao alohan'le izy de hoe foana tampoka tsy misy antony hoe inona na inona vitatsika somatsara iny ary zay de samylaza fa tsy mbola nisy lanonana ofisialy fametrahana samboady tamina solombavam-bahoaka tamina olombovidy sala mirenya tena atao hoe tao anaty vahoaka ary tena natao hoe nentim-bahoaka no tateraham-bahoaka ka dia azo lazaina fa samba no ia tamin'ny sabotsy hoe tsika koa mahay mametraka tantara samba ny eo amin'ny tantarany anteny miera-pirenena nisinyreny lanonana ofisialy na ametrahana ny samboady teo amin'ny olombovidy ireny dia mifampiaraba ihany koa tsika natanteraka nyreny zavatra ireny hoy ateo hoe dingan'iny fa tsy tanjona fa inona raha manaraka le tanjona reny efa nyzaraina tamintsika ireny mila mamany jadona misy eto amin'ny firenena isika mila mametra ny fanapara-pahefana misy eto amin'ny firenena isika mila mametraka ny demokrasia tena izy araka ny lalàna eto amin'ny firenena isika reny rehetrarehetra reny anisan'ny vohitra tamin'ny resaka ny fanaovantsika tamin'ny asabotsy ary mametraka devoir amintsika mametraka adidy sy andraikitra vaovao sy fanampiny tsy ho anay solombavam-bahoaka ihany tsy ho an'ny antoko politika ihany satria ny antoko politika dia dadioa fa mitsangana ara-dalàna ary manana andraikitra feno amin'ny fitaizana ny vahoaka amin'ny fiaina resaka fiainam-pirenena fa ho an'ny vahoaka rehetra ihany koa zany hoe nyainga avy tamin'ireny resaka zay nitanterahantsika fanakalozatsika tamin'ny asabotsy ireny a misy adidy na efa mipetraka taloha na vaovao adidy sy andraikitra tsy maintsy tanterahantsika manomboka androany alatsinainy 7 marsa 2024 anatanterantsika n'lay reo le tanjona maromaro zay vo ny tany saiko voateo reo ohatra fotsiny ny akaiky indrindra aloha zany sady iainantsika andavanandro am'izao a akoatra le lazaiko teo a mbola miandry atsika koa nge zany hoe ady atao amin'ny fanampianam-bava amin'ny ainao manjery zany ny MBS hatramin'izao nge dia mbola atsojaino azo ilazana ny fanapahan-kevitry ny fitsarana ny amin'ny tsy namelana azy andeha amin'ny satelita amin'ny zotra satelita reny rehetrarehetra reny mbola ady miandry atsika ireny ary tsy maintsy atao aingana fa raha izao no mitoy dia sanatria lasa iainantsika mandra-patapitra ty fiam-potoana fiasana ity ireo namantsika izay no idina ny amponja tsy ara-drariny mbola ady miandry atsika nge ny fiadinany famoahana ny reny ny fiadinany fanafainganana ny fitoam-pitsaranan'izy ireny nahoana ny fitsarana no mbola izay tiany mpanao politika atao ihany no ampiasana azy fa tsy tokony ampiasaina amin'ny zay tena mapety azy ve raha ohatra ka raisina olana ara-politika na hoe eloka ara-politika sanatria nyvavaladiny lela ve no manao akanjo menamena tamin'ireny fotoana ireny na eloka ara-politika ve ny fanapahan-kevitra hoe andeha hienony amalo ny fanasanany solombavam-bahoaka teny akanja tamin'ireny fotoana ireny maninona tsy tanterahana ny fitsarana zay mifandraika amin'izany fa lasa migadra tsy fidiny ireny olona ireny a ary ny fianakaviany dia tena very hevitra sy tena tsy mahita ho sarangotona amin'izao fotoana izao anisan'ny devoir mbola miandry atsika izany akoatra ny fiainam-pirenena
amin'ny akapobeny a izay nylazaiko atsika teo zay ka eto zay dia manitana atsika tsy fiafaran'ny tolona tsy fiafaran'ny fifampiresahantsika iny tamin'ny asabotsy iny profony zany a eto amin'ny onjapeo indray tsika mionandroany ary mitoy fiantsonay dia zao hoe samy manaraka ny vaovao hatrany hatrany fa mivoatra isan'andro ny raharam-pirenena hitatsika fivoarana be tao anatin'izay farany herinandro zay a ohatra fotsiny ho anay ao anatin'ny solombavam-baoaka me manakaiky ny fivoriana ara-potoana voalohany ary betsaka ny asa miandry anay ao a betsaka ny zavatra fantatray fa tianareo ampitaina hoentina amin'io fivoriana io raha nyeniny avy aty aminay ianareo tamin'ny asabotsy tsy maintsy isy ny fotoana ianonay ny avy any aminareo mba afahanay mapita araka ny voalazany tamin'ny sabotsy hoe mapita ny zany eny anivon'ny fahefanam-panatanteraka indray anomana ny zany indray tsika toato hoy zahay hoe samy mivonina samy mahery a fa ny fanarenana ny firenena tsy vita ndray andro ny fanavaozana ny tsy mety mifanitsiana meloka eo amin'ny fitantanana ny firenena tsy vita ndray andro ary tsy sanatry hoe ny efa tsy nety taloha dia velatsika anaratavahana mpitondra amin'izao fotoana zao ka anao zay danin'ny kibony zany nametrahana ny rafitra misy ny fanoherana amin'ny tany manaja ny demokrasia rehetra eran'ny Madagasikara mbola adidy miandry atsika koa mamerina n'izany kianja ny demokrasia zany ho araka ny tokony ho izy mila miady tsika mba hanatanterahana an'izany ary tsy miady amin'ny fomba sauvagy na amin'ny fomba jolamboto fatatsika tsara fa tsika manana ny fomba mendrika zay nitezanantsika eto anivon'ny fiarahamonina amin'ny fiainantsika ny raharam-pirenena toizatsika izany toetra izany a afahantsika manatratra nyreny tanjona ireny ka alao hery ary tompoko lasy tompoko vavy ry vahoaka malagasy tsy akanavaka fa hoy zahay hoe mitoy ny tolona ary tsy mijanontsika raha tsy tratratsika ilay tena tanjona dia ny fialana eo ambany vahoany jadona ny fanafoanana ny fanapara-pahefana amin'ny fanatanterahana ny andraikitra sy ny adidin'ny mpitondra fanjakana ary ny tanjontsika dia mandroso araka ny tokony ho izy ny firenena ka amin'izao fotoana izao a izahay moa eto amin'ny studio araka ny favoalaza teo a dia manentana antsika rehetra ihany meko ny solombavam-bahoaka raha ndrena ry Sostanislasy avy eo amin'ny boribory tamin'ny faharoa indray fanohizana ny fitenenana fa manakambara maro amintsika izy ho toyiny tamin'ny sabotsy rasoa antsika rehetra tompoko dia miara-batsika vahoaka malagasy indray amin'izao andro maraina zao natratra ny andro maraina dia miara-batsika koa zay manaraka ny miara-manonja moa zay olona avy any ivelany rehetrarehetra ao amin'ny fianakaviana erany izao tontolo zao dia kokoa anareo eto aloha dia mitoy ny tamin'ny sabotsy tena faly tokoa satria zao tsy nitambazana anareo na anona anareo nahita fa tsisy volantsika tena mandritsika nefa dia tena tonga marobe anareo tena ampiatokotsino mbola izy tena avilira foana ty Madagasikara tika tsy avela satria mba hoentina any enina mianataha zay notrondreo député vovity tato amin'ny tokotimona ka dia misaotra betsaka anareo era-poratsaina tena nafinaritra ny nataonareo ary itsika hoa olona mibin'Andriamanitra foany ny olona dia efa nanosina be hoe ho avy be orana io sasany arany salasala be hoe tsy ho tonga fa ho avy ny orana ataoana miaritra ny orana iny nefa dia nampian'Andriamanitra tsika satria tsika mitahaka ny fahamarinana mitahaka ny zavatra jadona mitahaka n'izay ampandrosa ty Madagasikara dia hita fa tena nampian'Andriamanitra fa dia isorana lehibe anareo isorana lehibe miboribory tany enina rehetrarehetra misorana bedabe ny boribory tany manodidina ary misorana bedabe indrindraindrindra miboribory tany faharoa fa nisy maro be anareo nanaika ny mbo mifanotrana tamin'ny député zay voafidinareo ka araka ny teny honorable ny député mamy teo dia hoe mbola tsy vita ny tanjana fa mbola satatra mbavarany fa mbola be ny tolona ataotsika ka samy mivonina ary tena mifekibo sy ny tariny fa enjakenjana miady amin'ity fitondrana tena tsy manday amin'izay tokony ho izy ity ka noho izany a tena mbo nalahelo ihany koa zay satria nyrebirebena natao anatin'ny kabary ary dia inona ary nytika an'ity alefa ny drone alefa ny rehetrarehetra teo ary araka ny eno kokoa misy hoe asa nalaiko nlainga fa
dia lasa tena ny any amin'ny fonctionnaire ny any ampiasa mpanjakana rehetrarehetra dia nasiana listra hoe tena nasiana tena hoe misy présence obligatoire tsy maintsy atao fa lasa mivavaka amin'ny palais des sports ary ny sasany a programmena lasa namboly asa dia zanvy dia mety dia inona foana ary ataontsika n'ity firenena ity dia inona foana ary nataonareo an'ity miara-manonja ty misy zavatra tena hoe tsy matinareo roro ve sa misy zavatra fenina dia tamotsy tsy atapom-bavanao tsy a zay aloha tsy anapom-bavany zavatra marina fa na oviana vato a tiana ezaka izay mianakavy a anapitra marina ary tsy mijanona zay raha tsy tonga ny zavatra teganina tonga mitanjona irina tsisy ny jadona mandroso tsara Madagasikara ka zay fa dia fisoarana era-po era-tsaina zay natoroko atsika vahoaka tena hita reny olona reny tena mbola tsy reny avy atsika mianakavy a fa mbola misy betabe mbola mipela ny salasala satria efa tena farapotomody tokoa ny voamena ny autorisation a dia salasala atsika hoe sao de voasambotra sao de niny dia tena ampitomboantsika folo aveny tena zay anareo zay ny salasala kely tany an-trano a raha mbo misy indray mifetsona sy ny tany tsy ela ny dingana manaraka dia mbo otrony tongava maro be ohatran'izay zay ihany satria mitabetsy lamamba sy be mibasy akangamaro tsy vakina mbo fa dia misaotra indrindra tompoko dia misaotra fahatongavana dia saorana atsika koa nytserantsika koa zay nahary nahatonga atsika tsisy sapona fa nahavita somatsara n'iny dia eto angamana efa tonga eto koa ny namana ny honorable Todosoa avy eo amin'ny 6e arrondissement dia aloha mihana azy ny fitenenana saotra tompoko miaraba ny vahoaka malagasy rehetra miaraba ny mpiaino ny miara-manonja eran'ny Madagasikara ary koa ny afany ivelany izay mitombo hatrany a ny miaino amin'izao fotoana izao ny voalohany teny dia misaotra an'Andriamanitra fa mbola velinainy isika androany alatsinainy fa 9 marsa afaka ny tafandray a sy ny fampiresaka ary eto dia tsy ny araba ny vehivavy malagasy rehetra amin'izao 9 marsa izao a mirary soanareo a fa ianareo no kibo nofonosana ary hotain'Andriamanitra ianareo a azo izay kasaina rehetra koa dia mirary sosiny tsara ho anareo vehivavy rehetra ho ambin'Andriamanitra amin'izay rehetra tao a ary ny tenanay dia mitondra-bavaka manokana ny reny rehetra ny vehivavy rehetra satria raha tsy noho ianareo a dia tsy hoe toy izao a izay lehilahy sy ny ankonana malagasy manarak'izay ihany koa dia tsy haiko ny tsy hankasitraka manokana ny vahoaka maro dia maro izay tonga atao amin'ny Magoro ho an'ny Tanjombato a na dia efa ariva ary zoma ariva vao nahazo ny autorisation isika dia nahavelom-bolo mahavelo-panantenana zany fahatongavantsika maro dia maro izany ankasitrahana manokana ianareo na fohy fotoana na fohy vola mankarena ny freanareo misy mandeha tongotra na dia sahirana aza noho n'izany hoe fitiavana eno ny tatitry ny solombavambaoka izany koa dia mirary soanareo ary mino somanantena fa tsy ho verimaina izay zavatra nalehantsika izay zay tatitra nalehantsika izay ary hita tokoa fa liana isika amin'ny raharam-pirenena liana ianareo ho antatitra izay nataon'ny solombavambaoka ary tena mitera ny fahendrena izay noetintsika tao anatin'izay ary nataontsika tampilaminana izany mendrika isika ary izao tontolo izao efa betsaka ny firenena any ivelany ny namana any ivelany nandefa SMS amin'ny réseaux sociaux maro isan-karazany nankasitraka ary izao tontolo izao dia sika nankasitraka n'izany manifestation ya pasifika izay nataontsika izay a mateoty maty idera ary itsika tena hoe napisy izany demokrasia izany a tao anatin'izany fihavanana firaisakina izany hita mihitsy a fa nisy ny hevitra FDP izay naroso atsika ary hita fa tena hoe hitsapanareo zany teny sy tatitra noentana izany a ary tsy vitan'izany any tsy vitany tatitra sy ny faneraserana no nataontsika koa fa mbola ny tontolo epika isika ary tena nafinaritra zany nataontsika izany na ny di maro isan-karazany izay nataontsika na dia mahazava ny fiainana dia mbola nisy zany fihavanana sy fifakantiavana tao anatin'ny fahalalahina izay naseho antsika izay ary ankasitrahana izay nataontsika vahoaka rehetra izay eo koa ireo izay tsy afaka izay niombom-po
amam-pana dia isorana be da be fa maro nareo ny ompopoa na toerana zany na tany ivelany izany a dia ankasahana manokana zany fiombona poa amam-pana atsika rehetra izay reny moa no natao matoa zay ny insista tamin'ireny a dia tsy olona talakory a ny solombavambahoaka sy ny mpanohatra matoa nanao an'ireny dia ilainy zany amin'ny tany tahaka atsika ny demokrasia ilaina ny faneho-kevitra ilaina ao anatin'ny zao firenena izao a fa raha hevitra olo-tokana ny fitondrana ihany no enona dia manjary mandeha any amin'ny tsy tokony izy a fa ilaina ny vahoaka maheno feo hafa afahan'ny vahoaka madinika sy mahatsapa ny raharaha kapirenena zavatra ny tetavy mpanohatra ange dia zao matoa misy ny mpanohatra dia ny mpanohatra ny manitsy ny tsy mety ataon'ny fitondram-panjakana ary ny tetavinay dia ampisy ny demokrasia ampisy ny fahalalahana mba afaka miteny daholo tsy ely anivony temeram-pirenena ihany no afaka hiteny fa tokony inanivony ainao manjery pirenena rehetrarehetra na aiza io na aiza nikanjany demokrasia zay afaka hitenena dia tokony hiteny foana ny mpanohatra ary ny mpitondra dia tokony aiaino zany zay nkeny zavatra tetavinay zavatra tokony anana an'izany tsika ary izay no tsy anisany tsy mampandroso ny ty fireneny ty ny tsy fenona ny mpanohatra ohatra an'izao tsy mamesehatra ho an'ny mpanohatra ny satan'ny mpanohatra manina raha omeny zany zay efa niteny foana izay tsy mieritreritra n'izany hanonga mpanjakana zany izay a dia afaka miandry ny mandat ny alternance izay dia anisany midradradratra n'izany mitena n'izany mampianatra ny vahoaka n'izany ary nareo eo amin'ny fitondranako dia tokony ampianatra ny olona hiteny ao anatin'izay a rehetra izay koa dia eto ny tenanay dia mirary soa atsika rehetra atrany eo amin'izao fiainana izao a ary mbola manamafy amin'ny mpitondra fa amin'izao fotoan'izao dia tsy mifanaraka amin'ny lara-pahamehana ny lara-pahamehan'ny vahoaka ny zavatra ataon'ny mpitondra tsy revy le besoin'le olona ny aspiration-ny olona reny tokony enonareo reny ny feon'ny solombavam-bahoaka ny tokony enonao dia reny a no tokony tanterahanareo a ao anatin'izay zay nge ny tratratratraina io zay ny tsangananay zay ny joroanay raha tsy tena le zay dia iza nanao an'izany koa dia eto a dia teny fampatsahifana izany a koa dia mirary soantsika rehetra trany a mankahery atsika rehetra trany amin'izay fitiavana zay asehoantsika izay a ary zay fitiava-tanindrazana zay dia tokony hipaika ho an'ny rehetra fa tsy tokony ny mpanohatra rery no anana an'izany fa isika rehetra samy malagasy ny mpitondra tokony anao modely an'izany fitiava-tanindrazana zany a tokony anao ny fahamarinana ny fahendrena ary ny fahaiza-mitantana ao anatin'ny fahamarinana no ilain'ny vahoaka malagasy a raha tiatsika androso ity firenena ity koa dia mirary soa atsika rehetra koa dia veloma mandra-peony indray a ary eto dia mbola anome ny fitenenana ny honorable député antitra ny tenanay dia mbola manatitra ny fiarabanantsika rehetra indray a amin'ity andro alatsinainy fahavalo marsa ity ny teny voalohany dia fisaorana an'andriamanitra misaotra anazy lehibe isika fa mbola notahiny ary mbola nomeny zao fotoana zao afahantsika miantso ny anarany sy mitafatafa amintsika amin'izao fandarana miara-manonja izao misaotra anazy koa isika misaotra an'andriamanitra lehibe fa nahavita soma tsara ny etsika na nitatitra nataon'ny sombavambahoaka tamin'ny sabotsy kanefa teny manokana ho an'ny vehivavy rehetra satria valomarsa androany dia miara abantsika vehivavy rehetra natratran'izany andro natokana ho an'ny vehivavy zany isika no ireny fototry ny teny hoe firenena ary isika no iankinany zao fiainana izao satria raha tsy nisy zany reny zany a dia zavapoana daholo ny zavatra rehetra satria ny reny no antoky ny tokantrano antoky ny fiarahamonina ary antoky ny firenena koa fanitanana ho antsika rehetra dia aza miraviravy-tanana sahia mijoro mandray andraikitra fa zay no anaovana antsika ary isan'ny antom-pisintsika reny zany a ary fantatritsika moa zany fa tsy moramora zany andraikitra iantsoro antsika tsirairay zany fa dia
manao ny entso zavatra tsika amin'ny zavatra rehetra ary mafoiny aitsika mihitsiny ho an'ny zanaka ho an'ny fiarahamonina ho an'ny firenena ary fantatr'Andriamanitra foana ny zavatra ataony amintsika dia zay masoa ny ankohonana masoa atsika masoa ny firenena ihany koa. Miverina amin'ny resaka fanaovana tatitry ny solombavam-bahoaka tamin'ny sabotsy teo, fantatritsika tsara fa fahombiazana lehibe, fahombiazana ho atsika ny zavatra azy natao. Nateo aza ny fotoana fohy dia fohy nanaovana ny hetsika iny, nateo ara ny andro ratsy dia tsy nasakana antsika rehetra izany ho tonga. Fampatsahivana fotsiny ataoko raha ohatra tsika ka nanao ny fangatahana ny toerana teny amin'ny Soamandrakizay iny dia nisy ny sakatsakana, nisy ny fandavana, fa teo ihany koa ny antsojay sy ny faratsipanahy moa izany ny azo ilazana anazy tamin'ny fandavahana an'ilay toerana mba tsy hahafahantsika mampiasa an'io toerana Soamandrakizay io. Tsy te hiverina intsony aho hoe inona ny zavatra nitranga tamin'ireny, fa dia naka fanapahakevitra ny mpitarika ato amin'ny miara-manonja dia nanao taratasy napafantatra amin'ny prefena Antananarivo fa ho afindra eny amin'ny toerana eny Magro Tanjombato ny tatra izay ho atao solombavam-bahoaka ny boriboritany eny. Somary nagaga ny rehetra izay hoe fa maninona no hoaniny natao, fa naninona ianareo nanao proposition hafa indray, dia sika rehetra dia samy mahafantatra fa misy antony daholo reny zavatra rehetra reny. Ary na dia efa fotoana fohy ary naka fotoana ihany tsika satria mila nanaja ny délai na ny fehim-potoana ahafahana mampafantatra n'ilay toerana izay ampiasaintsika anaovana